Kaj ka tanteraka ny amin'ny valora fotoana iarahantsika eto anatin'ny fampalalam-baovao ny fahitalavitry MaTV manatitra ny arahabatra ny tompokilasy tompoko vavy. Nanolotra ho an'ny filohan'ny tetezamita ny taratasy manendry azy ho masovo vaovaon'ny repoblika frantsay eto Madagasikara Andriamatoa François Goldblatt Androany Maraina teny amin'ny lapampanjakana Iavoloha tao aorianany lanonany fanomezana izay taratasy izay dia nitafa tamin'ireo mpanao gazety teny antoerana moa ity ambasador vaovao ity. Androany Maraina no nanome an'ny filohan'ny tetezamita Andry Rajoelina ny taratasy manendry azy ho mahasovoan'ny repoblika frantsay eto Madagasikara Andriamatoa François Goldblatt. Lanonana ofisialy izay nandraisan'ireo olo-manan-kaja avy amin'ny fiadidiana ny tetezamita anjara no nitanterahany io maraina io teny amin'ny lapampanjakana Iavoloha. Taorian'izay dia nitafa tamin'ny mpanao gazety ny mahasovoa vaovao an'ny La France eto Madagasikara. Fanatanterahana ny fifidianana ary ny fomba fijerin'ny La France ny toetra raha eto Madagasikara no nasiandresaka tamin'izany. Il s'agissait en tout premier lieu de la cérémonie officielle de remise des lettres de créance. Donc je suis accrédité à partir de ce matin, formellement et pleinement, comme ambassadeur de la République française auprès de la République de Madagascar. J'en suis évidemment très fier, très heureux, très honoré. Une lourde et dense mission m'attend, puisque les relations franco-malgaches de toute éternité sont intenses. Sont denses. Il y a beaucoup à faire, beaucoup à entreprendre sur le plan politique, sur le plan économique, social, culturel, sur le plan du développement, du retour de Madagascar sur le chemin de la prospérité. Mavesatra hoy ny nambarany ny adidy miandry ny tenany satria mivelatra amin'ny sehatra maro ny fifandraisan'i Madagasikara sy La France na eo amin'ny lafiny ara-politika na toekarena na sosialy na kolontsaina indrindra eo amin'ny lafiny fampandrosoana ny Madagasikara. Nasiany teny niaraka tamin'ny filohan'ny tetezamita ihany koa araka nambara ny fikarakarana ny fifidianana eto Madagasikara. Voaray hoy ny nambarany ny tahita amin'ny filohan'ny tetezamita mikasika amin'ny fikasana hanatanteraka ny fifidianana sy olom-bavam-bahoaka mialohan'ny fifidianana filohan'ny repoblika malagasy. Isy arak'izany hoy ny nambarany ny fihaonan'ny filohan'ny tetezamita amin'ireo olona ambony eo amin'ny sehatra iraisam-pirenena afaka herinandro vitsivitsy. Izy koa izy ny fanohana amin'ny fitondrana frantsay fikarakarana ny fifidianana eto Madagasikara. Atao ny fomba rehetra hanatanterahana ny fifidianana madio sy milamina eto Madagasikara ahafahan'ny Madagasikara miditra indray eo anivon'ny sehatra iraisam-pirenena. Nihoana tamin'ny ministry ny raharambahiny tsy mahasovo vaovao an'ny repoblika frantsay ity Androany Maraina teny Anosy mialohany nihaonany tamin'ny filohan'ny tetezamita fotoana izay nanambarany fa tsy tokony ho dia eto Madagasikara ny filoha teo loha Marc Ravalomanana mialoha amin'ny fifidianana.